Hafatra ho an'i ianao kanefa aza ataonao fantany izao fahoriako izao. Fa aoka hiafina aminy ny ketiko nijaly nanepoka ny aiko tanatin'ny longoa izay namandrihany ahy. Ny dinitry ny foko manorika mangina fa izay mitsasakalina amin'izay ity anjarako. Aza ataonao fantany. Raha manontany izy, iangaviako ianao handainga indray mandeha. Lazao fa nanadino ny momba azy rehetra ny saiko manontolo. Raki-boninkazo ve ireo lavenon-dasa natoraky ny adaoro? Ireto diary ireto lazao fa efa may sy tapitra efa kila. Fa ny volo fotsiko, ny ketroketron'androko afeno dia afeno. Azonao izany? Etsy kely koa hafarako ianao. Jereo raha sambatra izy. Mba hamantaranao dia ireto ny fambara. Ao an'efitranony misy voninkazo tsy maintsy mavokely. Eo an-doha-fandriany ny sarin'olon-tiany na iza na iza izay. Raha izay no hitanao dia efa sambatra izy. Ka aza asiana resaka momba ahy akory f'izany rahateo no niriko ho azy. Izay no hafatrafatro ka tazony tsara e! Ary dia veloma. Tsy ange tsy ange e! Ity tananao ity aza kasi-javatra mandra-pifandray ny tananao sy ny azy. Eny e, ampy izay. Tongava soa aman-tsara. Dia akatoro mora io varavarako io fa mitomany aho. Mitomany aho.